Investigations Mada, manan-danja ny hevitrao. Mahakasika ny fitsaboana nentim-paharazana, toy izao ny hevitr'ireo teo amin'ny fandraisam-peon'ny Alliance 92. Tsy azo ambanina ireo mpitsabo nentim-paharazana, ny fitapitaka moa tsy ferana fa izaho manokana aloha dia manome hasina, manome ny anjara toerany an'ireny mpitsabo nentim-paharazana ireny satria na zavatra nolovainy io fahaizana io na vokatry ny ezaka niainany teo amin'ny fiainana. Indraindray ilay izy ohatry ny hoe misy effet secondaire ilay olona na mety hoe amin'ny taranaka ilay hoe resaka dadarabe sy ohatr'izay. Za zao raha tsy salama dia mamonjy dokotera fa misy ihany koa fotoana Tsy maintsy hanatonana manam-pahaizana nentim-paharazana ireny. Raha hanao trano aho izao dia tsy maintsy manatona an'ireny olona ireny na tiako na tsy tiako. Le izy le nentim-paharazana dia mety misy hery zany ao anatin'io zavatra io, mety hery misy hoe herin'ny fanahy tsy fantatro, ohatrohatran'izany zany ny fahitako an'le nentim-paharazana fa za aloha ny atokisako kokoa dia tsisy ohatran'ny fanafody any amin'ny pharmacie, iny efa vita analyse, efa vita rehetra rehetra, zay mantsy mahatonga an'le gasy le hoe marary rein ihany. Satria tsy voa-doser tsara le fanafody hohanina amin'ireny raokandro ireny. Investigations Mada, manan-danja ny hevitrao.